Nanatotosany aditenitsy amin'ny maolompirenena ihany koa androany sy ny filohan'ny antenerandolona andray matory vrakotovao tetsy amin'ny CEG UPP nanisana kosa no nanatontosany izany. Tetsy amin'ny CEG nanisana no nifidy androany sy ny filohan'ny antenerandolona arivo rakotovao nanaroatra n'ity fotoana ity ny tena nitondrana fanazavana makasika ny didijy volana izay manena ny isan'ny antenerandolona ho 8 ambin'ny folo raha toa ka 3 ambin'ny folo izany amin'izao fotoana izao. Raha fijeriko manokana fotsiny a dia hoe tsy raha fijery azo ohatr'izao zany a tsy ao tsony zany lefitra hoe ravana io ravana ny isy anahy fa ovana ary zany a arakaraka mitondra ny anovany azy. Taloha nataony 350 olona ny tao efa avy eo na ena kely ampitomboana kely iny a zay nametrahana azy anatin'ny loi organika efa tsy ary amin'ny constitution mba ahafahan'ilay fitondram-panjakana zany a mampifanakaiky amin'izay eritreretiny fa tokony hitondrana n'ilay institution iny tsisy voararana lalàna. Nadritry ity fotoana androany ity ihany koa no nitondra ny fanazavana momba ilay raharaha mahavaoroiroy ny filoha lefitry ny antenerandolona iray tsy voaja hoy izy anyzon'olombelona amin'ny famoahany indraraha indy ho fantabahoaka. Ie tenteninareo matetika zao ny ao amin'ny sena tongatonga foana ave ilay izy fa naninona fangarony ao ny tena manina fa an'la anazy manokana iny e marina ny toerana misy azy moa zany de voateny izy a fa fahitako azy de zavatra fa taloha be tany ilay izy de anazy no amin'ny tokoa citoyen tsotra azy zany fa le izy moa zany atao angeza be ry hoe sena lasa malaza ho azy fotsiny eo zay nefa zavatra ataoko ny olona ny alohan'ny masenateur azy aloha mampiprésident sena nanana n'izay asako sy fiainako manokana tany a ka raha zany moa ny misy tsinety ny faharoa ihany ko a mba gaga ihany mijery hoe ka tsy misy tsony mihitsy ny secret d'instruction fa de ohatrany rehefa tiana voaka ny gazety zavatra mbola tsy mandeha akory a de efa zay aloha no eny amin'ny gazety tsy manana mpanao gazety a fa ny olona mamoaka azy betabe ny zavatra mandeha fa mainona tsy mivoaka amin'ny gazety daholy iady zay fotsiny ampera gaka fotsiny mijery za aloha fa nahitan'ilay izy amin'ny mampa-président sena fa gaka fotsiny hoe fa aiza ary zany mamoaka anao zavatra toy fa tsy mampasenateur azy hafa na olona hafary zavatra tsy azonao atao zany satria mandrapatonga an'ilay sazy tsy mbola meloko ilay olona zay ne mifanajanany zony olombelony zay e fa lasa politika ilay izy hoe mahasosositra ranony ry a fa raha vao misy resaka kely any amin'ny tribunaly any de tonga de hoe zao no napetraka ay zay tsy tsary zay satria betabe ny mety rehefa tompona andraikitra ny anao amina zavatra anankiray nany eny na de any am-piangonana ary indray misy zavatra tsy mifanojo loatra dia aloha miandry nyzay mba ara-dalàntsika fa lasa eritretin'olona sanatrian'izany fa fanenjehana tsy tsary zay eto firenena. Miantsony rehetra mba ho tony sy anaiky izay voka-pifidianana ivoaka eo ny filohan'ny antenimerandolona arivo rakotovao andrim-panjakana ilaina amin'ny fampandrosoana ny firenena ihany koa ny antenimerandolona hoy ny filazany.